Salama daholo e! Androany aho zany a hiresaka momba fahaizana mozika, hiresaka momba ahoana ny kanto a, hiresaka momba ahoana moa inona ny zavatra tadiavina sy henoina amin'ny mozika zavatra katsahina. Satria mantsy a ohatran'ny hoe za zany le le mpanakiana foana mpanakiana foana hoe anina tsy tsy alehany kosa le le anina tsy alehany fotsiny a de tsy maintsy miteny ny olona hoe ary lahy inona mba mba vitan'lahy iny zavatra mba hain'lahy amin'ny resaka mozika de De avy eo koa misy manontany hoe hoe inona ny ny hira mba noforonin'lah ohatr'izany an, na dia efa nanazava ary moa za za miteny hoe tsy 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 asako tsy io ny ataoko fa hanome ohatra anakiray an ny sangan'asako an, ny sangan'asako an amin'ny resaka mozika de hazavaiko en détail hoe tsy moramora zany mamoron-kira zany tsy tsy ataotao fahatany fa tena be dia be ny zavatra vokarina ao anatiny ao a, ka rehefa mamoron-kira dia mandany andro, mandalo fotoana, mieritreritra, mitady espiraka, ohatr'izany. Fa tsy androany ny inona moa zany misy olona mifamaly aminao ry dia mamoaka hira anao rahampitso. Dia tena hitanao mihitsy zany fa tena tsy supermarché zany le mozika, le art zany e. Ary zay mihitsy ny tsy anaovan'ny be dia be ny bandy mahay mozika, be dia be koa ny mpamorona, fa aleony tsy manao raha ohatra dinihana hoe Hiketrika ianao, hamorona ianao, hiasa mafy ianao a, nefa le public gasy a niveau T2 de tsy alaza akory ianao a, tsisy miraharaha akory hiranao de aleo tsy manao. Fa misy ny olona afaka manao la merde satria le olona zay le niveau n'le olona de afaka manao an'izay fa raha tena vrai musicien a, vrai compositeur, vrai artiste, vrai artiste aleony tsy manao toy zay hanao hanao inona moa zany hanao zavatra tsisy dikany. Zay le izy. Ka manontany nareo hoe hoe inona mba sangan'asan'i Koto. De misy anankiray namboariko na naneko fotoana de azavaiko aminareo inona moa zany pas à pas mihitsy a ny ketrika sy ny asa amin'ny famoronana hira anankiray. Azavaiko amle le hira nataoko. De teny sasany hoe ah io ny ny hiran'ny lahy io fa henonay ny hiran'ny lahy io fa io inona moa zany hiran'olona daholo no nalain'ny lahy. Na natao medley. Ka le hira moa tsy nazavaiko fa medley na rock and roll. Hira maromaro an, nataon'ny gasy an, nataon'ny mahay mozika an, inona moa zany de nataoko medley le izy. De efa misy niteny an'izay hoe inona moa zany hiran'olona no nataon'lah. Fa le izy io nge ry zareo e, ny maha artiste sy ny maha musicien tsy hoe ze mpamorona ihany, tsy hoe ze zao ihany fa zany mpanao mozika zany a de samy manana ny andraikiny. Misy ny mpamorona fotsiny, mamorona izy, tsy tsy mihira mihitsy izy a, fa mamorona fotsiny ohatran'ny hoe ny Johnny Hallyday zao a, tsy Johnny Hallyday mihitsy mi-composer ny ny hirany fa tsy haiko Jean Delanoë angamba zay raha tsy diso aho. De misy compositeur any ambadika any, de Johnny Hallyday juste chanteur fotsiny, interprète, interpreter. Zay zao efa inona moa zany efa fahaizana mozika anakiray zay, mihira fotsiny, ny compositeur, ny ao ny mpitendry fotsiny, de ao ny arrangeur, ao ny parolier. Ny an'ny vazaha dia misy mihitsy ny manoratra texte fotsiny, zay ny asany. Manoratra texte izy mety enim-bolana, mety herintaona izy manoratra texte anankiray. De iny omena an'le le olona le mpanatanteraka. Ka raha ohatra nareo miteny hoe aa hiran'olona natao lahy, fa ny asako tanatin'ity inona moa zany hira nataoko ity a, dia za compositeur. Za ni composer an'le izy, io tsy ataotao fahatany hoe hoe raha manao medley aloha de alaina le hira anakiray de atohitohy atohitohy, non, misy passage ao a gardena le rythme anatin'le izy, hay mila fahaizana, misy ara misy ara mpanao medley inona moa zany malaza amin'ny fanaovana medley ohatran'ny ataontsika hoe Jeff Bunny, Jeff Bunny et et Master Mixes. De izany zao a tena inona moa zany fahaizana le izy de avy eo a inona moa zany ny fahaizako anatin'ny zavatra ty a de fahaizako nanangona ny hira mitovitovy a rythme hira mitovitovy a niveau inona moa zany tonalité sy etretra raha tambatra anakiray compositeur za amizay de avy eo koa arrangeur satria vao te tsy maintsy narangena ireo hira retraretra tanatin'izy io tao a fa tsy ataotao fahatany fotsiny Tsy hoe DJ de hoe hanao mixage de tohizana fotsiny tohizana fotsiny, non, misy arrangement ao. De anatin'io koa misy fitadiavana improvisation, misy fitadiavana tonalité be dia be ny aminao fa alefako le izy de hitanareo hoe inona marina zany ny asan'i Koto anatin'le izy. Ah, tamin'io zany a compositeur zany a, arrangeur zany za tamin'io a, nihira koa de avy eo koa nitendry koa tanatin'le izy. Ah, za moa zany a ny gadona tena tiako zany de ny rock and roll. Za olona fan ny iza moa Elvis Presley a, reny rocker rehetrretra reny ohatrany hoe Little Richard, ery Chuck Berry, ery Jerry Lewis, ery tsy haiko i Beach Boy, de reny rock and roll reny na ohatra ny frantsay ny rock and roll de ataontsika hoe les Forbans na Billy Na i Johnny Hallyday koa manao rock and roll, le temps de yeye ohatran'ry iza moa Eddie Mitchell sy ry Dick Rivers. Gaga be nareo iza zao zany lily zany. Hein de ohatran'ny Hervé Beatles ohatran'ireny a, rock and roll daholo. De za reny no tena tiako a, de rock and roll gasy ze nanao rock de nalaiko ato. I Railovy ato a, i Balafomanga bien entendu satria paix à son âme, satria i Lily tena mpanao rock and roll, disa dôly dôly, ery Black Jacks nataoko ato a, de ho alefako tsirairay le izy. Voalohany indrindra ny zavatra aloha ny zavatra inona moa zany tsy fahitan'ny olona de le mozika le inona moa zany Mozika ny miaramila no manomboka le le hira, mozika miaramila. Zany zao a, mila inspire manana imagination anao hoe hoe alaiko a le mozika ny miaramila. Ataoko fidirana satria misy ny medley ny rock and roll rehetra de misy an'ireny le hoe inona moa zany misy an'le ouverture ny Colombian film iny a de misy an'izay zay zao de efa de efa efa mitrandraka hoe inona ny ataoko anombohana an'le hira de zavatra original tsy n'importe qui no mahita an'izany de tohizako. De faharoa manaraka an'izay a, zay zay introduction zay a, introduction zay tsy ataotao fahatany koa zay fa inona moa zany hiran'i Elvis Presley a amin'ny Jailhouse Rock. One to party in a country jail, please one well. Zay. Ka raha averiko zany le izy a, amin'ny voalohany de miditra le le mozika miaramila. De tonga de miditra amizay le entrée ny Maro be ireo olona efa fantatro tarehy Hitako matetika hitako eny an-dalambe Saingy ny anankiray no holazaiko anao Alohan'ny tompon-tany mbola tsy fahitanao Fa iza moa ny anarany azafady ilazao Sao mba fantatrao ka mety ho gaga ianao Ny anarany tsy fantatro fa raha todianareo Raha manahirana anao ny atao hoe mba Maro be ireo olona Zay zao ny partie voalohany a, hiran'i Railovy, Bao. De naka inona moa zany rehefa rehefa manao zavatra de tsy tsy miaraka manao zavatra amin'olona kitotoa fa olona tena mahay sady mahay mihira be daholo a sy mahay mitendry za tsy mahay mihira satria tsy hoe tsy mahay mihira moa zany fa matoa anao manana souffle matoa anao manana tonalité mahay mihira fa le qualité vocale ny anah tsy travailler ah fa hoe tsy mahay mihira sarotra be ny lazana an'zany satria ny tsy mahay mihira zany ange mamalana ohatr'izany e ary rock ohatr'izany a Tsy hain'ny tsy mahay mihira izany. Mety misy mihira mpihiranareo malaza fa asaivo manao an'izay rock izay fa tsy tafavoaka an'izay. Ny olona mahay mihira ny hafa manko an'izay. Dia naka mpihira eo zao an manao chœur eo zao an i Ando Rabeson. Ando Rabeson zany dia anisan'ny inona moa zany professionnel ao Madagascar ao amin'ny hira zany sipa zany. Efa fantatro tarehy Hitako matetika hitako eny an-dalambe Saingy anankiray no holazaiko anao Aloha tompon-tany mbola tsy fahitanao Ka iza moa ny anarany azafady ilazao Sao mba fantatrao ka mety ho gaga ianao Ny anarany tsy fantatro fa raha todianareo Raha manahirana De eo a, tapitra le le inona moa zany le hira le voalohany le couplet voalohany a, de hiditra passage a amin'ny hira amle hira manaraka de misy transition eo. Jerenareo tsara ange a. Mbola tsy eo a. Raha tsy diso a, hanova tonalité a, de inona moa zany nasiana transition clavier. Ohatran'izay aloha amin'ny hiran'i iza moa i Babaika sy Cynthia. De jerenareo raha ohatra mihira baka Babaika hoe nitsanganako teto rango maraindray, de avy eo hivadika tonalité hihira Cynthia, de jerevinareo le passage fa tena ratsy be. Ratsy be de forcer le ry fotsiny hoe ratsy be le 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 passage tokony mba ni-travailler le ry kely ahoana ny passage ny hira le ry hoe nitsanganako teto miara maraindray de avy eo le sipa miteny hoe aloinako ny any tsy mitovy le tonalité de tsy maintsy tadiavana transition tsaratsara le izy de mila miketrika de za zao eo a misy transition ao de nasiako clavier a miakatra eo zay zay passage manova tonalité zay passage manova tonalité zay a ary farany teniko teo a za tsy maka n'importe qui fa olona enjana be daholo zay mitendry zay zao a de Elie Elie ataon zalahy le mangovingovitra zay Elie raha mbola ao Antananarivo tsisy fafantatra an'i Elie zany an fahaizana miteny na jazz aza nataony nanengany daholo an naka ny Andry Rabeson mpihira mahay Elie a teny clavier tena mahay za tsy maka la merde mihitsy fa olona mahay be daholo nalaiko De jerevo nareo le sady improvisation izy no changement de tonalité. Zay. Jerevo nareo amizany. Ah, de eo zao miditra amin'ny hiran'i Balafomanga fa miala amin'ny hiran'i Railovy de misy transition sady improvisation izy no mifindra miakatra demi ton. Lasa vero kely. Lasa vero kely. Zay io. Io tonalité zay a. Merde de mytho. Sady improvisation. Zany fahaizana. De eo a, efa tapitra ny hira balafomanga zay a, de hivadika hira hafa, de inona indray ny passage notadiaviko, teo tsy na passage na clavier a, de nasiako zavatra tsy fahin'ny olona, zavatra tsy eritreretin'ny mpihira amin'izao fotoana akory, nasiako hoe Amina Amina. Tu as donné à Lezimba cela et là. Zany zany zavatra tena tonga de raha olona zao mihaino an'ireo tay be koa ny zany composition ny Koto zany. Hidoka tena ve za sa miteny zavatra marina? Tsy eritreretin'ny olona tsy misaina mihitsy zany, tsy eritreretin'ny tsy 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 miketrika fa tena miketrika hoe inona ny ataoko eto. Fotoana ela be zany no efa manao hira fa tsy n'importe qui. De eo zany asiako passage aza. Tambina tsy eo. Eo, eo le izy fa diso aho teo fa eo vao manomboka le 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 passage misy hoe amina amina. Ah, alohan'izay a de misy batterie, misy roulement na batterie ao a, mitendry batterie amin'izany a i Jacquelin, Jacquelin a namana be a, zandrin'i Dadi, Dadi mitazo studio ery amin'ny Andry Soa, raha mbola mpanao mozika ao Antananarivo fa tsisy mahafantatra an'izy mirahalahy ireo. Dadi sady manao batterie no manao basse, manao guitare, manao clavier, ataony dôly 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 a, izy mitazona studio. Jacquelin a, niaraka nanao professionnel taminay tany tany Comores, de le iny nanao an'izany batterie zany a, fa tsy n'importe qui a fa olona tena mahay. Zay, ino tsara le l'improvisation na batterie. De miditra tapitra le improvisation na batterie a, de miditra le ankizy kely manao ny amina le tenako teo. Tsy eritreretiny tsy miketrika mihitsy zany, tsy ao an-tsain'ny eritreritra mihitsy hoe asiana zavatra be dia be anatina hira anankiray fa tsy tonga de oh ry kintana, oh ry volana, banal be. Za niteny foana hoe hoe zany hira zany a be dia be ny zavatra atao anatiny ao, ketrika ao anatiny ao. Miaraka amle batterie. De tapitra izay ino moa zany passage n'le le ankizy kely zay a, a misaotra ny zanak'i Daddy no nanao an'izay fa mety efa efa lehibe zay zanak'i Daddy am'zay raha sendra mihaino an'ity vidéo ty. De raha tapitra zay de misy appel, appel clavier indray a, aorinan'iny a, afahana miova tonalité koa de mampiditra le hira anakiray vaovao. Jereo le chœur. Black Sax. Eo a, miova tonalité koa eo, miakatra demi ton fa ohatran'ny nisy appel kely fotsiny a de lasa. Zay ty izy, général angamba zay. De eo amin'ny faraparan'io pa inona moa zany hira anankiray io tovolahy malagasy io a de eo indray miditra misy guitariste manao improvisation ao, Iaingo, Iaingo guitariste tao amin'ny iza moa i Zay, Zay moa sa Mini? Ah toa Zay ka, Zay. Zay zao manomboka maneno le gitara. Zay, improvisation. Mbola henjana be daholo. De sady manao improvisation na gitara izy no mitarika manao appel koa amina fiovana tonalité, impiry niova tonalité le hira. Zany zao a, improvisation vocale ny Ianto, ouh ouh, tsisy an'izany le hira, le hira original tsisy an'izany mihitsy fa zay le le création le le olona, zay ma ma inona moa zany ma mpanakanto le olona zany manana création manokana. Zany ny composition-ko zany, zany ny nanamboatra an'izany a, naka meilleur musicien, naka meilleure chanteuse hanao an'ilay fa tsy olona kitotoa, de zany le le izy, fa ny antony tsy amoahana an'izany an, misy gasy mbola mandihy kawitry, fa inona moa raha raha ohatra le mpanao DJ reny mety mila an'izay ny mandihy rock fa am'izao fotoana izao efa tsisy mandihy rock intsony ny tanora, tsy hay intsony hoe inona ny ataon'ny tanora, fa na ny bandy musicien namana ara de ny tena hoe tena tsy ratsy kosa le eritreritra, mbola tsy ary nisy mihitsy nanao medley rock and roll zany tao Madagascar raha tsy Koto. Ah satria i Koto manana idée zany manao de original mianga am idée original ianao hoe alaiko daholo le le rock and roll standard reny a da atambatra anaty medley anakiray zay le idée zay le mamoron-kira zay le le ino moa zany création zay ny antsoina hoe kanto ah zay indray aloha fa de inona moa zany misy tsakotsakoana zany iny aloha e ah misy manontany hoe inona sanganasan'i Koto a io sanganasa io Sanganasa anakiray. Tsy moramora ny nanao an'io. Bon dimanche daholo.